Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny alarobia, 1 jolay 2026 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alakamisy, 2 jolay 2026 amin'ny 6 ora maraina. Foana ny fampitandremana mahakasika ny hamafin'ny rivotra. Ho an'ny morontsiraka atsinanana. Tanjon'ny bombaomba hatrany amin'ny tanjon'Angotsy. Andrahona sy tokotoko. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 40 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 50 kilaometatra isan'ora indraindray any avaratr'i Vohemar. Anonjabe na hery ny ranomasina. Avon'ny onja, 2,5 metatra. Tanjon'Angotsy hatrany Mahanoro. Anorana malefaka miatoato. Ho avy atsimo atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina. Avon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoratra ny Taolanaro. Andrahona misitokotoko. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho filoatra amin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolanaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona vitsy. Ho avy atsinanana, avaratra atsinanana ny rivotra ka ho filoatra amin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilaometatra isan'ora indraindray. Anonjabe na hery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Hisy alon-drano avy atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjon'Ankaboa, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka 20 hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, hatramin'ny 1,5 metatra. Hahatratra 2 metatra manakaiky ny tendrony atsimo. Tanjon'Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny alina ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjona vilanandro hatrany Analalava. Andrahona mahala na andrahona vitsy. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilaometatra isan'ora eo anelanelan'i Mahajanga sy Analalava. Hihelina ho avy andrefana ny tolakandro ka ho 10 hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bombaomby. Andrahona misitokotoko. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilaometatra isan'ora manakaiky ny tanjona Bombaomby. Ho avy andrefana kosa amin'ny ankapobeny ny atoandro sy ny alina ka ho 10 hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. Ho tonga aty ny mpanonja ny ranomasina. Anonjabe indraindray. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra any amin'ny tendrony avaratra. Ho latsaky ny 4,5 metatra kosa ny any an-kafa.